Fifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao amin'izao andro asabotsy izao, mba azontsika indray mandray ny tenin'Andriamanitra, mandre ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra izany koa ka iainantsika ho sakafom-panahy ho antsika. Ho anareo izay olona voantso, malala an'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho aminareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Sabotsy, 31 Mey 2025, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe Tari-dalana ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra isika. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ka nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo. Ary nampitoetra ny tongotro tao ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Ary nanisy fiheram-baovao teo am-bavako izy, dia fiderana an'Andriamanitsika. Maro nahita sy hatahotra ary hatoky an'i Jehovah. Sambatra izay olona manao an'i Jehovah ho tokony, ka tsy mivily ho naman'ny mpiavonavona na mpivadika ho amin'ny lainga. Amena. Jeso Tompo no miantso, miantso anao mba hiasa ho an'ny firenena eto izay rehetra azonao atao hiantrao rehefa dia mahonena mila anao hanasoa ho fanilo tokoa tsy hitarika eo aloha mila ny herinao sy ny fitiavanao mba hanariny indray izay tsy mety hatrizay. Jeso Tompo no miantso, miantso anao Hampitraka ireo izay manahy Tebiteby isan'andro isan'andro izao No mandreraka fo sy fanahy Mila toky aminao, hazavana vaovao Aza ela hianao. Mitorio teny soa mampifalifaly fo Jeso mampianome leo fiadanam-be. Jeso Tompo indreto indreto izahay fa manoina ilay antsonao Ianao no mpitarika tena mahay Haminga sakasana atao Mahavita mazotoa amin'ny asa soa Aza kivy mijoroa. Ho an'ireo namanao no antony havelomanao, sasa-miandry anao, dino sy ndrasanao. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitray, Mpanjaka eo amin'ny fanjakan'ny lanitra Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra sy narinao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao mitondra famonjena, ka hanamafisanay, hihavaozanay ny amin'ny finoana Anao. Anaran'i Jesoa Kristy no ovanay ny vavakay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity ony ity, ry havana malala, dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly, toko voalohany ka ny andininy fahenina ka hatramin'ny faha-11. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Koa izay tafangona teo dia nanontany azy hoe, Tompoko, amin'izao va no hampodianao ny fanjakana ao amin'i Israely? Fa hoy kosa izy taminy, Tsy anareo ny hahalala ny andro na ny fotoana izay efa notendren'ny Ray amin'ny fahefany ihany. Fa hahazo hery ianareo amin'ny hilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo. Ary ho vavolombelona any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Rehefa laza izany Jesoa, dia nakarina Izy, raha mbola nijery izy ireo, ary nisy rahona nitondra Azy ka tsy hita amin'ny masony intsony Izy. Ary raha mbola nandinika ny lanitra ireo tamin'ny nandehanan'i Jesoa, indreo nisy roalahy teo anilany, niakanjo akanjo fotsy, izay nanao hoe, Ry lehilahy Galalianina, nahoana mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesoa izay nampiakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka nahitanareo Azy niakatra ho any an-danitra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Dia fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tia antsika rehetra. Mofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo, Asan'ny Apostoly toko voalohany andininy faheno hatramin'ny 11, milaza ny hafatra nataon'i Jesoa sy ny nisarahany tamin'ireo mpianany, ary eto niakarany tany an-danitra. 40 andro taorian'ny nitsanganan'i Jesoa tamin'ny maty, dia nakarina velona any an-danitra Izy. Izany dia midika fa tsy fanjakan'ny tany ny fanjakana. Tamin'ny fahitan'ny mpianatra ny Tompo azy nitsangan-ko velona ka niseho taminy dia nihevitra izy ireo fa tonga ihany ny fotoana hampodiana ny fanjakana amin'i Israely. Izany hoe, ny hananganan'i Jesoa fanjakana hanafaka an'i Israely eo ambany fanapahan'ny Romana, ary izany no nahatonga azy ireo hanontany an'i Jesoa. Ny valin-teny nomen'i Jesoa azy ireo dia hoe, Andriamanitra irery ihany no mahalala izay tiany hatao amin'ny fanjakana notendreny. Tsy nasian'i Jesoa resaka io fanafahana an'i Israely amin'ny Romana io satria fanjakan'ny lanitra ny azy fa tsy fanjakan'ny tany be politika. Andeha ny politikan'ny lanitra no hiainana. Niakaran'i Jesoa any an-danitra, fanirahana mpianatra hijoro vavolombelona izany. Fanirahana mpianatra hijoro vavolombelona. Ny fanjakan'ny lanitra no tian'i Jesoa hitarina sy hivelatra ka izany nanomezany toky ny mpianatra hoe fa azo hery amin'ny Fanahy Masina izy ireo ka hijoro ho vavolombelony any Jerosalema sy Jodia ary Samaria, eny hatrany amin'ny faran'ny tany. Variana ny mpianatra raha niandrandra ny lanitra, toa very saina ka notairin'ny anjely mba tsy hitaredretra fa hamita ny iraka satria mbola ho avy ny Tompo hinjinja ny vokatra sy ny asan'izy ireo. Naniraka antsika hanao ny asany koa ny Tompo ankehitriny. Izay izany ry havana, ny amin'izany niakaran'i Jesosy izany, ny amin'izay mbola miandry antsika koa eo amin'ny fiainam-pinoantsika. Ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa niakaran'i Jesoa tany an-danitra izay midika fa tsy fanjakan'ny tany ny fanjakany, ary niseho tokoa ny fanirahana ny mpianatra hijoro ho vavolombelona. Mivavaka izay Tompo ô, ho an'ny tompon'anjara sy vahoakanao Andriamanitra hiatrika fampivahana rahampitso. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izay ary manavao izany koa. Ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra dia tahio ny faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny famonjena ny Teninao Andriamanitra. Nataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombay ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana, hitsinjovanao ireo any am-pigajana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasanay, ny zavatra rehetra, ny vavakay, dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ka nandresy ny fahafatesana, ary efa nampianatra sy nampiombona anay tamin'ny vavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompo anie hampitombo sy hampandroso anareo amin'ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra, mba hampiorina ny fonareo tsy hanan-tsiny amin'ny fahamasinana atrehin'Andriamanitra Raintsika amin'ny fiavian'i Jesoa Tompontsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.